Ry havako malala ao amin'ny Tompo, mbola ho ampitomboina ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Iainana araka ny Fanahy ny fiantsoana ny mino. Iainana araka ny Fanahy ny fiantsoana ny mino. Izany no hevi-dehibe misongadina amin'ity mofonainantsika anio ity, ato amin'ny Epistily ho an'ny Galatiana toko fahadimy, ny andininy faha-13 hatramin'ny andininy faha-26 ity. Iainana araka ny Fanahy ny fiantsoana ny mino. Diso hevitra ireo Kristianina tany Galatia fahizay, fa nieritreritra izy ireo fa rehefa nandray ny filazantsara, Ny fanekena fotsiny ny filazantsara, izany no ho zava-dehibe fa tsy dia ny fiainana izany loatra. Hany ka nisy tamin'izy ireo no nanao fitan-droa ka sady mamy ny atsy no fy ny aroa, sady. Nolazaina sy nambara hoe kristianina isan'ny fiangonana resy lahatra nefany mbola nanaraka teny ihany ny fomba jentilisa sy ny fanompoan-tsampy. Izany no natonga an'i Paoly mihitsy aza nisy fotoana niteny fa Galatiana adala izy ireo. Ary izany no nahatonga an'i Paoly hiteny eto manao hoe, Efa nantsoina ho amin'ny fahafahana ianareo, ry rahalahy, nefa aoka tsy ho entinareo hanaraka ny nofo izany fahafahana izany. Antsoina hiaina izay niantsoan'ny Tompo azy mantsy ny mino. fa tsy ho fiantsoana anarana fotsiny. Antsoina hiaina amin'ny fiainana andavanandro izany fiainam-pahafahana izany, ary ambaran'ny apostoly Paoly eto fa ny fandehanana araka ny Fanahy, tahaka ny fitiava-namana, tahaka ny Fandavana ny nofo tahaka ny fampanjakana ny fihavanana, ny fandavana izay fijangajangana sy fahalotoana sy fanompoan-tsampy sy fijejojejoana sy ny namany rehetra. Zany no antsoina hoe kristianina voantso. Ka sahy mandà ny ratsy ary miaina amin'ny vokatry ny Fanahy toy ny fifaliana, ny fiadanana, ny fahamoram-po, ny fahamoram-panahy, ny fanaovan-tsoa sy ny hafa rehetra. Iainana amin'ny fiainana andavanandro ny antson'Andriamanitra ao amin'ny mino fa tsy Atao anarana fotsiny. Ry havako malala ao amin'ny Tompo, mampirisika antsika indrindra izao tenin'Andriamanitra izao. Mampirisika antsika izao mba tsy hahatonga ny maha olom-boantso antsika ho anarana fotsiny. Tsy ny titre amin'ny maha olom-boantso no ilaina. Tsy ny fananana ny anarana na ny sata hoe olom-boantson'Andriamanitra no zava-dehibe, fa ny fiainana izany amin'ny fiainana andavanandro. Tonga zary matiantoka sy toy ny adala mihitsy aza ny fiheverana ny olona izay efa nandray ny filazantsara kanefa tsy miaina amin'ny fiainan'ny filazantsara. Efa nandray ny Tompo kanefa tsy miaina amin'ny fiainana izay ampianarin'ny Tompo. Anio ary, mampianatra antsika izao Tenin'Andriamanitra izao hiaina ny amin'ny famonjena izay efa nomen'ny Tompo antsika, andeha araka ny Fanahy, hotarihin'ny Fanahy, hanana ny vokatry ny Fanahy amin'ny fiainantsika andavanandro. Izany hoe. ho velona araka ny Fanahy ka sahy handà handà ny filan'ny nofo samihafa. Ny kristiana voantson'Andriamanitra ry havana dia kristiana miaina amin'izany antson'Andriamanitra izany amin'ny fiainany andavanandro. Ary ny fiainana izany antson'Andriamanitra izany dia amin'ny fandehanana araka ny Fanahy. Mandehana ary araka ny Fanahy dia tsy hatanteraka ny filan'ny nofo ianareo. Dia ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika. Tompo Andriamanitra Rainay Tsitoha ô, mangorakoraka ny fonay aty anatinay, ndrao hadinina aminay ny amin'ny Teninao, ny amin'ny fiheveranay sy ny fandehananay tsy araka ny Fanahy, fa araka ny nofo. Misaotra Anao izay nampahatsiaro anay indray ny lalana tokony hizoranay sy hiainanay amin'ny fiainana andavanandronay. Ankehitriny, asehonay Tompo ô, fa vonona izahay handeha amin'izay hitondranao anay, vonona izahay hiaina ny sitraponao masina. Vavaka izahay ho an'ireo rehetra kristiana mbola manao fitandroa, ireo kristiana izay mbola mankamamy ny fiainana amin'izao tontolo izao, ireo kristiana izay mankamamy ny atsy kanefa tsy foiny àry ny amin'ny fanompoan-tsampy sy ny fiainan'ny nofo samy hafa. Ho ento aminao Jesoa izy ireny hanana ny fahafahana tanteraka fa Ianao no miteny fa raha ny Zanaka no hanafaka anareo dia ho afaka tokoa ianareo. Dia ataonay sy angatahanay amin'ny anaran'i Jesoa izany vavaka izany. Misaotra Tompo ô. Amen.